Tonus. Man. Fa maninona ary ianao iny ny sarotra kotiny e? Milaza tsy mahay foana rehefa anontaniana. Ilay foko omeko anao ange malalaka tsy tery e. Ny avalinao anah nefa tsy azonao ny teny gasy ataoko amin'ny fitenin'ny anjely. Dai kiristy sti kiristy yo. Dai kiristy sti kiristy yo. Dai kiri, dai kiri. Tsy misy hoy ny olona natao ho tonga lafatra fa le sipa anakiray zay kosa Tena zana-javatra e, bika hatsarana aminazy any daholo. Ny tsiky no mafanina mandona noho ny môly. Tena miavaka izy, tena hafa samy sipa. Môna zany tiany, tiany jamba koa ny tsiky. Na koba sy ny tsiky, yo, na koba sy ny tsiky, yo. Fa ny fikotiana anazy mafy ilaina teknika satria izy tsy mahay ny langazin'i Afrika. De eo indrindra zareo no mampiasa ny saiko fa izy vao seraina de mamaly foana e. Za moa tonga de nangina e, saika tsy teny intsony nefa mila miaritra vao mahazo ny fony. Tsy amelako anefa raha tsy iny ny an'ny vady sady za bogosy ihany saingy nisy namosavy. Fa maninona ary ianao iny ny sarotra kotiny e? Milaza tsy mahay foana rehefa anontaniana. Ilay foko omeko anao ange malalaka tsy tery e. Ny avalinao anah nefa tsisy azoko na kely. Tsy azonao ny teny gasy ataoko amin'ny fitenin'ny anjely. Dai kiristy sti kiristy yo. Dai kiristy sti kiristy yo. Dai kiri, dai kiri. Zay valiny azoko any tsy haiko na ratsy na ho bonne. Za ko bandy mokondoka de tsy miora mi-abandonne. Rehefa zakako izy kobok'eto ny avenir. Ho ataoko mariage de za le tia de izy tia. Aminazy ny raha force ny atao ouverture. Io no hitako akaiky sady akaiky koa raha hira. Tena mety zany e, tena tsara f'efa hitako satria za tsy mahay bolozy. Fa lefa ndimy bitaka fa ny indro kely izy kay mbola tsy zaka. Mikôty anazy tsy mora milomano ohatran'ny baka. Mifihaonana isak'alina de any zay miresaka isak'alina satria anaty nofy izy no mipetraka. Fa maninona ary ianao iny ny sarotra kôtiny e? Milaza tsy mahay foana rehefa anontaniana. Ilay foko omeko anao ange malalaka tsy tery e. Ny avalinao anah nefa tsy azonao ny teny gasy ataoko amin'ny fitenin'ny anjely. Dai kiristy sti kiristy yo. Dai kiristy sti kiristy yo. Dai kiri, dai kiri. Zany sipa zany ndray zao mahalasa ny sain'lah eo. Ah, zavatra hafa mihitsy ka. Fa inona? Ah, raha momba moa ny tia mamany dia momba koa ve ny zanany? Inona akia no idirako? Bye, Demi Kirasan.